Envolez-vous avec Madagascar Airways dans le JT. Formez-vous, progressez et allez de l'avant. Venez vous inscrire chez ITIC. ITIC vous présente le JT. Savourez chaque instant. Choco crème. Savourez chaque instant avec Choco crème. Un moment de plaisir dans le JT. Tennessee Reality, la qualité à petit prix. Ireo fanaka manara-penitra sy amin'ny endriny miavaka ao amin'ny tendance reality miaraka amin'ny logité. Izim vous propose les filières gestion informatique. Ouverture d'inscription de la filière multimédia. Renseignez-vous à l'Izim Betungul et à l'Izim Beori. Manolotra ho anao. Toka vite rendez-vous à peine 020 22 682 28 033 11 256 63. Toka vite rendez-vous à peine. Très sincèrement à votre service. Toka vite vous présente logité. Manulcha noni logité, pile énergie, pile un pandes. Crée ton style avec Tur Sergio. Bienvenue, Immédiat Anti-Rabais. Oui, Immédiat Anti-Rabais, la plus grande école de multimédia et de la communication en Madagascar. Je vous présente Telma, Safitk numéro 1 Malagas, Manulcha Wanao. Izao alaka misy faraika ambin'ny folo ny volana febroary izao ny lohateny ho any androany. Manomboka mivelatra sy miseho vahoaka ny franc-maçon amin'izao fotoana izao. Rahantsika ato anatin'ny actu ny manodidina izay. Mitsingerina androany kosa ny faraika ambin'ny efapolo taona namonoanan'i kolonely Richard Ratsimandrava. Noraisin'ny ministry ny raharambahiny androany ireo officier généraux misa fito ambin'ny folo avy amin'ny tafika amerikana izay tonga anao dia fibeazana eto Madagasikara. Fantatry ny olona ve hoe izy izany kolonely Richard Ratsimandrava izany izay indray ny fanontaniana ovalintsika ao anatin'ny hoy anao tamin'ny ety androany ity. Ary ny insolitantsika androany kosa dia mikasika ny olona izay nanandrana nyity fitifirana basy anaty rano. Dia efa miarabantsika rehetra indray tompo kilasy tompoko vavy manjoitra ny fahitalavitra Dreamin manasa anao izahay anaraka ny fampilalam-baovao hatramin'ny farany. Anisan'ny horesantsika betsaka sy ho velabelaritsika ny mahakasika ny franc-maçon nolazaina atao anatin'ny lohateny teo satria dia misy tokoa mpikambana ao anatin'izany mandalo eto Madagasikara amin'izao fotoana izao. Fa mialoha izay aloha anisan'ny daty lehibe ihany koa ny faraika ambin'ny folo ny volana febroary ho antsika malagasy. Mitsingerina androany tokoa ny faraika ambin'ny folo taona namonoanan'i kolonely Richard Ratsimandrava izay nisy nitifitra teny Ambohijatovo ny datin'ny faraika ambin'ny folo ny volana febroary taona 1975 sy arivo. Amintina amintsika misimisy ny tantara mikasika izay ary miaro soa Rojoravaka eo amin'ny sarin'ny Mamotiana Rakotoarimanga ato anatin'ity fanadihadiana manaraka ity. Teto amin'ity sampanan-dalana eto Ambohijatovo ity no nisy nitifitra ny kolonely Richard Ratsimandrava raha andeha hamonjy ny fodiny any Anjoy ny alin'ny talata 13 febroary 1975 sy 700 sy arivo tokony ho tamin'ny valo ora. Lavo niaraka tamin'izany ihany koa ny gendarme principal de deuxième classe Rabotovao sy ny gendarme principal de deuxième classe Rakotoarisoa Bernard mpiambinazy. Ora vitsy taorin'izay nampiarina manerana ny tanin'ny Repoblika Malagasy ny fitondrana amin'ny tany misotakotaka. Nakatona avokoa ny sekoly rehetra sy ny oniversite nisaona ny firenena mandra-pisin'ny fepetra vaovao raisina. Voarara tamin'izany ny fandehanana eny an-dalambe manomboka amin'ny fitora ariva ka hatramin'ny enora maraina ary izay rehetra manana fitaovam-piadiana dia nentany nanatitra izany any amin'ny positry ny zandarimari nasionaly akaiky azy. Mianatra ho manamboninahitra tao amin'ny tafika frantsay tao amin'ny ecole spéciale militaire interarme de Saint-Cyr Coëtquidan. Ny taona 1975 ka hatramin'ny taona 1975. Ny vaoka ho sous-lieutenant ny volana octobre
enina amin'ny dimampolo sivanjato sy arivo. Ny voalohany volana oktobra telo amby enimpolo sivanjato sy arivo dia niofanao manamboninahitra zandary tao amin'ny ecole d'officier de gendarmerie tao Melun tany Frantsa izy. Manamboninahitra zandary malagasy voalohany kolonely Richard Ratsimandrava. Nisalotra nanaram-boninahitra kapiteny izy rehefa tafaverina avy any ampitan-dranomasina ny 8 Jolay 2025 sy arivo. Lasa lieutenant colonel ary voatendro commande ny zandarimarim-pirenena ny 1 aprily 2025 sy 7 arivo. Raha nisy ny korotana teto amin'ny firenena dia izy no voatendro ministry ny atontany sady commande ny zandarimarim-pirenena tao amin'ny gouvernement general Ramanantsoa ny 5 Mai 2007 sivanjato sy arivo. Ny voalohany volana janoary teo amin'ny 7 sivanjato sy arivo izy no nasolotra tamin'ny haram-boninahitra kolonely. Ny 10 febroary 2007 sivanjato sy arivo natolotry ny general Ramanantsoa azy ny fahefana feno hitondra ny tany sy ny fanjakana kananekeny ary nanambarany fa tsy amboadidy ao mon general. Taoriny nahafatesan'ny colonel Richard Ratsimandrava fitondrana miaramila notarian'ny general Gilles Andriamahazo hatramin'ny 5/17/7 sy arivo nanendrenan'ny capitaine de frégate Didier Ratsiraka. Fa anatin'izay tontolon'ny tafika izay hatrany isika. Noraisin'ny ministry ny raharaham-bahiny androany ireo officier généraux miisa 70 avy amin'ny tafika amerikana ao anatin'ny programme Capstone izay tonga anao di fibeazana na ny voyage d'étude eto amintsika. Somary niteraka resabe ihany moa ny fahatongavan'izy ireo teto antoerana ka mitondra fanazavana misimisy makasika ny antondian'izy ireo eto Madagasikara mandritra izay voyage d'étude ataon'izy ireo eto amintsika izay ity fanadiadiana manaraka ity eo amin'ny sarin'ny Yanjara Kotonorainy. Niteraka resabe teo anivon'ny tambazotra tserasera Facebook androany ny mahakasika ny fahatongavan'ilay fiaramanidina US Air Force nitondra ireo officier généraux eo anivon'ny tafika amerikana ao anatin'ilay programme Capstone teny amin'ny seranam-piaramanidina iraisam-pireneny vato Omalial. Tsara ny mampafantatra fa anao di fibeazana na voyage d'étude no antondian'izy ireo eto amintsika. Androany izy ireo no noraisin'ny ministry ny raharaham-bahiny Atala Beatrice. Misa 70 izy ireo no tonga anao izay di fibeazana na voyage d'étude izay eto Madagasikara izay tarihiny Amiral Johnson Gregory. He's with our delegation. Araka fantatsika petapi ny lalana na lalan'ny sambo mandalo manodidina antsika eto mitanjona dia mba hiarovana ny ranomasina manodidina Madagasikara ho malalaka sy azo ivezivezena anatin'ny fiarovana tanteraka ho an'ireo mpandrara rabatra indrindraindrindra. Tonga eto izany izy ireo hiaino sy hianatra hamantatra zavatra avy amin'ny tompon'andraikitra malagasy tandrify ary manantena fa anatin'izany dia ahafahana mametraka fiaraha-miasa mafonja matotra ary ahitana vokatsoa. Rafitinina dia fanankalozana traikefa sy fampizarana na partage amin'ny eo anivon'ny tafika malagasy momba ny fiarovana ny faritra masin'ny Madagasikara sy ny tontolo ny fandriam-pahalemana amin'ny akapobeny no tena iompana ny dian'izy ireo aty amintsika. Manazava ny mahazava-dehibe izao fahatongavan'izy ireo eto amintsika izao moa ny ministry ny raharaham-bahiny. Itsika ny tombony hoantsika izany dia tsy manana sisitany fa ny sisitanintsika dia ny ranomasina dia hoe ahoana izany ny fomba anamafisana anio 5000 km ny sisin-dranomasintsika io mba hiarovantsika izany ny ataoko hoe fidirana olona izay mety anahirana antsika ka hiditra aty amin'ny firenentsika dia izay moa ny fampizarana tamin'izareo teo ary inoana fa anampian'ny firenena maro antsika ihany. Maritra 3 andro ny fivahinianan'izy ireo eto Madagasikara ka orin'izay dia hiaza ny Namibia sy Tanzania indray ireto delegasiona ireto. Ary afaka fotoana fo isika iresaka betsaka ny mahakasika ny franc maçonnerie izay misy solotena mandalo eto Madagasikara. Namalin'ireo fanontaniana momba n'ireo tsao rehetra mipetraka momba izany io solotena io aoriany tokambarotra. For the hip hop beats, one love. Oh, I do believe.
Mitoyatrany aktua to anatin'ny logite araka ny resahana teo dia iresaka ny franc-maçon tsika andresantsika ny rindra tahiry manao ny anao. Marabanareo mianadasy ny pitsere ny tokatrano. Mikasika izay indrindra dia efa miroborombo eto amintsika tokoa ny franc-maçonnerie izay ahitana ireo franc-maçon mazava ho azy amin'izao fotoana izao ary dia tombanana ho any amin'ny arivo isany ho any ireo franc-maçon izay eto Madagasikara manokana efa anjatoana ny moa no nisin'izay raha ny teto amintsika amin'izao fotoana izao dia misy tokoa ny solotena avy any an-dafy izay mandalo eto. Izy io moa izany dia avy amina vondrona franc-maçon izay ao Frantsa ary dia ho arahantsika aloha ny fanazavana manodidina an'izay hoe franc-maçonnerie izay. Efa ho folo amin'izato taona teo izay nitafiditra teto amintsika ny fianakaviam-be ny franc-maçon izay ahitana mpikambana manodidina ny arivo eo eo. Vondron'olona izay raha ny fanazavana nomeny grand maître adjoint ny grand orient de France dia miasa mangina ahafahan'ny olona rehetra anana fiainana tsaratsara kokoa na eo amin'ny zo izany na eo amin'ny safidy sy ny maro hafa. Bon, j'étais invité par l'association L'Étoile Australe, mais aussi par la loge qui appartient au... Ni fikambanana Étoile Australe no nanasa fa indrindra koa ny loge izay anatin'ny Grand Orient de France efa folo amin'izato taona lasa izao. Amin'izao fotoana izao manomboka misokatra izy io ary hitako zavatra tsara izay. Manina tokoa moa no tsy ho sokafana hatrany amin'ny tempoly ohatra. Tempoly izay no fiantsoanay ny toeram-pivoriana fa tsy hoe misava-miafina be akory aho. Ao anatiny ao izao famantarana vitsivitsy toy ny ekera sy ny kompa. Ny ekera izao ilazana fa mahitsy hatrany amin'ny zavatra atao manoloana olona iray satria ny ekera tokoa dia mahitsy. Ny kompa dia fisainana. Rehefa misokatra ny kompa dia misokatra amin'izao tontolo izao ianao. Un kompa, c'est la pensée. Plus on ouvre le kompa et plus on est ouvert sur le monde de demain. Misa dimy ambin'ny folo ny ratsa mangaika ny franc-maçon izay an'ny Grand Orient de France eto amintsika. Izy ireo mitambatra no manome ny Grand Loge de Madagascar. Ahitan'ireo lohandohany na ireo mpitarika lehibe izay manapa-kevitra ny fampidirana mpikambana vaovao, ny fidiram-bola sy ny fitantanana amin'ny ankapobeny. Antony mampisy ireo olon'ny franc-maçon eo amin'ny fitondrana ny tanjaka nanan'izy ireo ara-kevitra. La seule force que nous avons, les gros moyens que nous avons, c'est ce travail intellectuel. Ni tena ery sy arena nananay dia ny fahaizanay ary miasa maharitra amin'ny loha hevitra iray izahay. Raha izahay 3 sy 5 alina no mitady hevitra amina loha hevitra sosialy iray ohatra dia azo ny mpanao politika na ny mpitondra firenena tokoa ny maka hevitra sy maka fitaratra aminay. Ça permet aux hommes politiques, à ces hommes ou des femmes qui dirigent un pays, de s'inspirer de la réflexion maçonnique. Nomarin ty solotena vahiny ity ny mahampikambana an'ireo olona sasantsasany amin'ny fitondrana ao anatin'ny franc-maçon. Tsy ho an'ny Madagasikara irery anefa izany fa ho an'ny firenen-kafa ihany koa. Misokatra ho an'ny rehetra izay afaka mamaly ireo masotivana sasantsasany takiana maha fianakaviam-be azy ny franc-maçon. Ireo amin'ireo ohatra ny finiavana ihoatra ny ezaka izay efa natao. Fa betsaka ny azo ambara aloha mahakasika an'izay tahiry no fanampin'izay fanadidiana izay. Mahakasika izay indrindra dia manamafy hoe ny solotenan'ny franc-maçon avy amin'ny Grand Orient any Frantsa iny fa dia misy tokoa ireo mpanao politika izay lohandohany eto amin'ny firenena mpikambana ao anatin'izy ireo tsy afaka noteneny ny anarany satria dia fifanajana sy hoe tsy ambaratelo a eo amin'izy ireo samy mpikambana no tsy ahafahany milaza izay anarana izay. Fa na eto amintsika na any ivelany dia betsaka ny aia mipetraka manodidina an'izany hoe franc-maçonnerie izany anisan'ny namaly an'izay ihany koa nefa ity solotena ity. Raha nanontanina aloha izany izay ny sasatsasany tamin'ireo olona sendranay mikasika ny mety hoe fahalalany mikasika n'ity franc-maçonnerie ity dia amin'ny ankapobeny miresaka ny ao ambadiky ny franc-maçon amin'izy ireo dia miresaka sorona sy fandatsahanaina ary dia milaza ihany koa ny tompona andraikitra avy amin'ireo franc-maçon ireo fa misy karazany roa aloha izany ny franc-maçonnerie karazany roa lehibe saingy ny an'zareo avy amin'ny Grand Orient de France aloha hatreto dia tsy mbola misy an'izay hoe fandatsahana an'izay satria dia resaka fandadiana na ara-tsaina no tena iompana an'izy ireo ho arahantsika avy hatrany ary ny andindinya mikasika izay hoe fisiana sorona na tsisy izay. Karatsy avy hatrany no ahitany malagasy ny ao ambadiky ny franc-maçonnerie. Efa betsaka raha teo ny horonan-tsary sy antota taratasy milaza mistery sy ireo fombafomba fanaona izy ireo mandritra ny fivondronana anatina toerana iray. Ho an'ny eto amintsika
olona mpanao sorona izay manala ainana mandatsakaina no amaritana ny mason. Ohatrany hoe ry zareo zany ohatrany hoe manao paky tamina tsy haiko hoe mahitsy be ve ny teniko hoe manao paky tamina diable dia afaka mangataka an'la zavatra ilaina izy ireo aveo na hoe manao sorona ohatraohatra zany mety possible ave zany teniko zany ohatraohatra n'izay fa zavoko anazy a dia ohatrany hoe fikambana amin'ny antsoina hoe fikambanana ry zareo dia efa misy akolavina reto zay dia zao ny zavatra ilain'la any zany dia afaka tsy azoko tsara ka azaoko azy ohatrany hoe resaka fanaovana sorona fanaovana sorona ny ohatra hoe le fanaovana sorona mantsy misy karazany bidibe mety hoe fisaka fanaovana sorona amin'ny mety azahoana vola dia fanaovana sorona ohatra hoe analana fady ohatra fa le resaka hoe framason a dia mbola misy koa ray ohatrany hoe fanaovana sorona tsy tena hoe manao sorona fa ohatra hoe manao plaisira tia mono olona mamono olona mandatsatra bedabe fotsiny ohatra zao le resaka boiron izy teto amintsika tsy mahagaga ireo fomba fandraisana natao hoe franc-maçonnerie raha nivaliteny natao ny grand maître adjoint Daniel Lamarque. Miasa ho an'ny fikaroha-kevitra izay amin'ny alalan'ny faran'ny tantsaina izy ireo ka tsy tokony hisy fandraisana velively amin'ny fandatsahana aina. On peut pas expliquer l'initiation se vit mais il y a rien. Tsy hita azavainy zany saingy tsy misy mifanohitra amin'ny toetsain'olombelona na hoe mifanohitra amina fivavahana iray satria ny tanjonay dia ny fanomezam-boninahitra ny maha olombelona hatrany. Manaja ny fivavahana sy finoana rehetra izahay, tsy misy zava-miafina mihitsy. Enikany tahaka anao ihany koa hoe satanika ho no misotro ra ho no mpakafo no sinisisa. Za manokana tsy ho vitako ny akafon'olona na akafana zany, tsy mpampivavaka raha teo aho. Sont des sataniques, ils boivent du sang. Et ici, je crois que vous appelez ça pacafou. Hein, nous sommes qualifiés de pacafou, des voleurs d'âmes ou d'arracheurs de cœur, je sais pas trop quoi là. Moi, je me vois mal arracher un cœur. Misy kosa ny firofombafomba raha niziro, izay ampianianana mialoha ireo mpikambana vaovao fa tsy maintsy mijanona kosa ho tiambaratelo ny franc-maçon irery ihany. Tahaka ny rafitra rehetra misy, manana sata sy fitsipika arahana ny franc-maçon ka tsy maintsy miatrika fitsarana izay mandika ireo. Trop souvent, on a des personnes, lorsqu'ils sont incriminés ou ils sont poursuivis par une quelconque justice, tout le monde sait que. Matetika rehefa misy olona voahenjika amin'ny fitsarana, dia fantatra izy aorian'izay hoe franc-maçon, dia lasa afangaron'olona izahay. Saingy misy olona rehefa tsy manaraka ny lalàna sy tsy manaja ny fianianana izay nataony na ny sotoavina ao anatin'ny franc-maçon, dia esorina izy, miandry ny fanapaha-kevitry ny fitsarana. Isam-bolana dia misy foana ny fivoriana ary andraisana fepetra momba olona iray tsy manaja ny teny nomeny na ny sotoavina ao anatiny. Mon frère et ma soeur, tu n'es plus en phase avec les valeurs de la formation. Malalaka nefa ny tsirairay amin'ny fialana tsy ho mpikambana intsony ary izany dia tsy misy arakaraka fa tahaka mpikambana mametra-pialana amina fikambanana iray. Ary dia tsara ho mariana fa dia sary fanehoana moa izany ireny teny antsefatsefan'izay nandrakofana ny sary ireny fa tsy hoe ry zareo akory ny hoe manao an'ireny fombafomba ireny zany satria efa nentiny teo ny fanazavana. Ia fa miresaka an'izay ny tahiry mety fantaniana manitikitika ihany koa ny hoe inona no atongavan'iny solotena rahainy eto Madagasikara. Ny tena antony izay fahatongavan'izay moa izany voalohany indrindra dia nasaina ny tenany a nasaina ny fikambanana étoile Australie izay eto Madagasikara raha tsy mangaika an'izy ireo mazava ho azy fa ihany koa isany ny fivoriana izay niarany tamin'ny Grand Loge de Madagasikara ary dia manolotra ihany koa izy ny famelabelara-kevitra sy ny fifanakalozana ho an'ny olon-drehetra izay tamin'ny eto andro teo moa no nanatanterahany izay a taoriany ny fionany tamin'ireo mpanao gazety ny tapa. Sotra anao tahiry nitondra nyireny vaovao ireny a iverina kely amina vaovao sosialy hafa indray sika mahakasika ny fandaminana eny anivo ny fokontany. Vinavinaina ny ifandray mivantana amin'ny distrika avy hatrany fa tsy amin'ny kômina intsony tamin'ny alalan'ireo boriborytany hatramin'izay ireo fokontany eo anivo ny kômina Antananarivo renivohitra. Ny anjara asa sy andraikitry ny fokontany anefa tsy miova mitoetra ho fototry ny dingana rehetra. Mitoetra ho fototry ny dingana rehetra amin'ny fanaovana taratasim-panjakana samihafa izy ireo toy ny kopi ohatra nanao ny fanadihadiana mikasika izay androany tsiory arisoran-drianjaka sy misy razafin-jatofo.
Fakana ni taratas fana marina ponina nanani certificat de résidence fotsiny. Miantsoroka ny fitandrona ny filaminana sy ny fahadiovana eo anivon'ny fiarahamonina. Izay amin'ny ankabeny no hamaritan'ny olona ny anjara asan'ny fokontany. Ah, miaramponina ho aminy. Dia olona ko fokontany dia momba ny hoe ho amin'ny ara sosialy, fiarahamonina. Za zao raha maka ny fokontany ohatra hoe maka résidence na ohatran'izany. Zany hoe izy zany afaka mampandroso faritra, afaka manara-maso eny amin'ny fiarahamonina. Zay ny asany eo amin'ny fokontany io. Ny antony andehanako any amin'ny fokontany zao dia ohatra hoe manao certificat de résidence. Tsy izay ihany anefa no anjara andraikitry ny fokontany. Marina fa ny eo anivon'ny fokontany tokoa no miantsoroka ny fiantohana ny lamina ara-piarahamonina amin'ny akabeny. Saingy ny fanaovana taratasim-panjakana rehetra dia ny taratasy avy eo anivon'ny fokontany no hiangany. Izany hoe fototra ny fokontany ary tsy maintsy mandalo eo anivon'ny fokontany avokoa izay fanaovana taratasim-panjakana izay. Isan'izany ohatra ny taratasy ho amin'ny fandoavan-kehitra, ny taratasy fanamarinam-ponenana, ny taratasy fanamarinam-ponenana rinana mampitovina ny certificat de célibat raha mikasa ny isoram-panambadiana sy ny maro hafa. Ny fokontany dia manome papier rehetra izay ilain'ny olona. Ohatra hoe certificat de résidence, certificat milaza fifindramonina, certificat milaza ny toetran'ny olona, certificat manazava ny asa ataon'ilay olona raha ohatra ka mila an'izany izy. De certificat ihany koa milaza hoe tompontrano io olona io raha ilain'ny jirama zany zavatra izany. Tsy maintsy mandalo amin'ny fokontany ka raha mpanondro lahy ny daty a dia mandalo aty maka résidence. Ary mikasika indrindra izay ara-taratasy izay mifandray mivantana avy hatrany amin'ireo boriboritany misy azy. Ireo fokontany miisa 250 eto Antananarivo renivohitra hatramin'izay. Izany hoe mifandray mivantana amin'ny kommune Antananarivo renivohitra tamin'ny alalan'ireo boriboritany ireo. Mety hiova nefa izany atsy ho atsy. Ary vinaniana ny ifandray mivantana amin'ny distrika avy hatrany fa tsy amin'ny kommune intsony ireo fokontany ao anatin'ny faritry ny kommune Antananarivo renivohitra. Izay aloha no tsika raha arak'ity fanapahan-kevitra nivoaka tamin'ny filan-kevitry ny governemanta ny 6 febroary lasa teo ity. Fa anatin'izay vaovao sosialy izay hatrany any amin'ny faritra afaky nankaratra indray kosa. Natolotra ireo mpianatra teo anivon'ny CEG Ivohitra ao an-tampon-tanàna Antsirabe Omaly ny solosaina miisa 5 avy amin'ny Principauté de Monaco tamin'ny alalan'ny faritry vakinankaratra. Izany moa dia mba hahafahan'ireo mpianatra manao fahalalana bebe kokoa. Nanatrika izany tena toerana Zora Benandrasana. Notoloran'ny Principauté de Monaco solosaina isan'ny kafarany miisa 5 ny CEG Ivohitra androany maraina tamin'ny alalan'ny faritra vakinankaratra. Koa ny safidianana anankiray ny CEG Ivohitra dia tsara marihana fa 800 isa mpianatra eto amin'ity CEG ity. Izany hoe tena lehibe ilay izy. Ny ankoatran'izay dia jerevantsika ihany koa ny fotodrafitrasa izay misy eto izay ataontsika hoe somary reraka ihany. Ary izay nisaora natanteraka ny Principauté de Monaco namendreo ordinatera anakidimireoary. Hitondra fivoarana lehibe ho an'ny mpianatra ireto solosaina ireto raha nambara ny talentsekoly. Tena hitondra fivoarana indrindrindrindra ho an'ny mpianatra. Hafaliana be ho an'ny mpianatra no nazahoananireo satria amin'ny ankapobeny tatsahataolo ny mpianatra ety aminay. Ka raha mba reo tatsahareo mba mahazo vahana kirakira n'le materiel informatika anteneko ngamba fa tena fahasoavana be ary tena hafaliana be ho an'zareo reo. Tsapan'ny mpianatra ao amin'ity CEG ity moa ny mahazava-dehibe ny fahaizana informatika amin'izao vanim-potoana ankehitriny izao. Amin'izao fotoana izao izany raha tsy ohatra hoe mahay nikitika ny tonga dia ohatra ny hoe tsy mpianatra, ohatra ny hoe tsy dia hita hoe hita izay mahampianatra anazy. Fa mitovitovy amin'ireny olona tsy dia nianatra ireny. Araka ny lamina napetraky ny sekoly dia ireo mpianatra 5 voalohany isa-kilasy no azo tombony voalohany amin'ny fampianarana ny fikirakirana ireto fitaovana ireto. Fepetra izay mety handrisika kokoa ny mpianatra ihany koa hiezaka eo amin'ny fianarany amin'ny ankapobeny. Hiezaka mafy mihitsy anao izay azahoako an'izay satria na azany hiezaka anao an'izay mba te hahay n'ity zavatra ity ihany tena marina dia tsy maintsy hiezaka azo an'la 5 premier.
Ankoatr'ireto solosaina ireto moa dia isan'ireo sekoly nahazo fahitalavitra avy amin'ny ministera ny fanabeazam-pirenena ihany koa ny CEG Ivohitra izay mbola nampian'ny fakitra vakina nkaratra lecteur antenany lehibe ny fakitra nampipetsaka ireo mpianatra amin'ny fanatevenana fahalalana ireo rehetra ireo. Andehan'ny voalohany moa ity teto amin'ny CEG Ivohitra ity raha nambarany lehiben'ny fakitra amin'izay fampitaovana solosaina ny sekoly eto vakina nkaratra izay avy amin'ny alalan'ny fiaramiasan'ny fakitra sy ny principauté de Monaco. Ity fiaramiasany rotonta ity izay efa nahitana fampitaovana hôpitaly eto vakina nkaratra sa efatra ihany koa tsy ela akory izay. Miresaka ny teknôlôjia ihany isika dia miresaka ny ity tolotra ho an'ny San Valentin ity. Efa mianakaiky hatrany tokoa ny datin'ny 14 febroary, fetin'ny mpifankatia moa no tena alalan'ny maro azy io. Fanaon'ireo mpifankatia amin'ny hoandro io ny mifanolotra fanomezana. Raha mbola tsy manana fanomezana tolotra ho an'ny olotianao ary ianao, dia arao vetivety ity fanadiadiana dokam-barotra iarahana amin'ny tsiory arisoraandrianjaka sy ny salasafinjatovity. Fanomezana tsara dia tsara azo atolotra amin'ny fetin'ny mpifankatia ity smartphone vaovao Telma F1 ity. Oui, oui, mégapixel ny caméra an'izy ity ary manana processeur quad-core 1,3 GHz ary 1 GB de RAM. Izy ity manana écran 5 pouces, izany hoe ngeda mihitsy amin'ny smartphone. Afaka anaovanareo Viber na Skype ity telefona ity. Efatra arivo sy enina alina sy iray hetsy ariary raha jifaina amin'ny alalan'ny amivola. Sivy arivo sy enina alina sy iray hetsy ariary kosa raha tsy amin'ny alalan'ny amivola no anjifana azy. Raha mividy ny Telma FM moa dia mahazo avy hatrany ny kojakoja isan-karazany maimaimpoana izay natao ampiarahana aminy toy ny écouteur, ny housse flip cover en 6 millicuir, ny cache écran ary rehefa mahazo ny vidy an'io telefona io nareo dia mahazo 500 méga gratuit d'internet pendant un mois, il mandritra ny ray volana izany nareo afaka manao internet foana amin'ny 500 méga io. Ankoatrin'ny smartphone Telma F1 dia isan'ny tolotra vaovao be ho an'ireo mpanjifa ihany koa amin'izao tombotry ny fetin'ny mpifankatia izao ny Finday X034+. Efatra arivo sy roa alina ariary monja raha jifaina amin'ny alalan'ny amivola ary sivy arivo sy roa alina ariary monja kosa raha anjifa azy tsy mandalo amin'ny amivola. Izy ity moa izany dia Finday kely fa be dia be ny fonctionnalité ao anatiny. Ny manana fakatsary 1,3 mégapixel izy ity. Afaka anaovana appel SMS ihany koa, afaka anaovana Facebook Messenger. Ireo karazana Finday vaovao be ireo moa dia afaka jifaina avy hatrany ny anivon'ireo Telma Shop rehetra, isan'izany ny etsy amin'ny centre commercial à Courdigue. Eo amin'ny vaovao avy any ivelany indray kosa. Feno fitombo-telopolo taona androany nandravana ny fitondrana impériale tany Iran, daty izay manatantara any an-toerana satria nanamarika ny fahafahana. Ankalazaina isan-taona izy io ary nomen'izy ireo anarana hoe révolution islamique. Ho arantsika ary ny fanadihadiana miaraka amin'ny miora miarin-jatovo. Manatantara ihany koa ny daty androany any Iran androany mantsy no tsingery taona fahafito amby telopolo ny revolisiona islamika any an-toerany. Aman-jato noho izany ireo tonga nankalaza ny andro androany tany amin'ity toerana antsoina hoe Azari any Teheran ity, toerana izay antsoina ihany koa hoe fahafahana. Teto dia niantso ny vahoaka irakianina ny filohan'ny pirenena any an-toerana Hassan Rouhani mba samy hanaovao ny fomba fiteniny sy fiainany avy ny tsirairay amin'izao revolisiona islamika izao. Fito amby telopolo taona atỳ aoriana ny nandravany ny fitondrana impériale. Ho an'ny tsy mpitondra izay mitondra fanavaozana ity ny fifidianana izay atao amin'ity firenena ity ny fa 26 ny volana febroary izao no olana antony. Tsy maintsy misy ny fanovana ny parlementaira ny antenimiera manara-pahaizana na antsony izy ireo hoe mpitarika faratampony. Manana fahafahana milaza fa ao anatin'ny sehatra diplomatika ary manana fifampiresahana amin'ny vondra iraisam-pirenena isika, hoy Hassan Rouhani. Afaka mametraka ny famarina toeran'ny lalàna nasionaly izy ireo hoy hatrany izy mba hanatsara ny fiainan'ireo iranianina ary efa nofoanana kevitra fandriam-pahalemana ny firenena mikambana. Efa natsahatra ihany koa ny sazy mihatra amin'ny toekarena any Iran, na izany aza manamafy ireo mpanaramaso iraisam-pirenena fa afaka milatsaka amin'ny fifidianana izay atao ny fa 26 ny volana febroary izao ireo olom-baovao te hirotsaka eo anivon'ny fitondrana. Les conservateurs entendent garder la main et seul un petit nombre de réformateurs peut se présenter aux élections. Any ivelan'ny hatrany isika tao a Frantsa dia nivoaka eo arivo kosa
ny mpikambana vaovao anatin'ny governemanta frantsay taorin'ny antsoina hoe remaniement mazava ho azy. Ny premier ministre dia tsy nisy fiovana fanijanona ho andriamatoa Manuel Valls hatranny eo amin'ny fiovana kosa dia ministra efatra no hita fa tafiditra ao anatin'ity governemanta vaovao ity. Jean-Marc Ayrault voalohany amin'izany izay efa premier ministre teo aloha no lasa ministry ny raharambahiny, Jean-Michel Baillet no ministry ny fananjariana ny tany indray kosa, Emmanuel Kosa izay avy ao anatin'ny antoko ekolozia ihany koa dia ministry ny logement izany hoe ministry ny trano sy ny fonenana. Audrey Azoulay ihany koa no nisolo ny nakany toeran'ny ministry ny kolontsaina sy ny serasera ireo ny efatra izay hita fa nisy ny fiovana izany mahakasika an'izay. Fahajanona any Frantsa hatrany isika. Lozam-pifamovozana indromy ataona izay no hita tao an-tanàn-dehibe ny la Frantsa. Raha vao omaly no nahitana lozam-pifamovozana fiara-pitatitra mpianatra iray tany an-toerana androany indray, fiara lehibe mpitondra mpianatra no voadona ny fiara vaventy semi remorque. Tanora mpianatra miisa enina moa no maty tamin'izany ary roa kosa naratra mafy. Mbola antsika hatrany ny fanadihadiana miaraka amin'ny miora miarin-jatovo hatrany. Any Frantsa loza mahatsiravina indray no nitranga tany la Frantsa. Tao anatin'ny roa andro izay nahitana lozam-pifamivozana irony fiara be mpitatitra mpianatra irony. Androany tanora enina no maty vokatra ity lozam-pifamivozana iray ity ary tanora roa no naratra mafy izay nentina tany amin'ny hôpitaly Charente Maritime any Rochefort. Tao andrenivohitra no niseny loza fiara lehibe semi remorque iray no nandona ity fiara mpitatitra mpianatra ity. Miisa 50 no mpianatra tao anatin'ny fiara. Raha tsy ahivina, omaly ihany koa dia efa nahitana lozam-pifamivozana fiara mpitondra mpianatra toy ity. Ankizy 20 taona sy 50 taona no namony eny tamin'izany. Mpianatra 7 naratra mafy. Ny fandehanan'ny mpamily mafy moa no anton'izany. Efa tanana eny anivon'ny mpitandro ny filaminana tao fanadihadiana moa ilay mpamily 50 taona. Izay ihany koa no mamarina ny tapany voalohany amin'ny LGT isiany tao anatin'ny dokam-barotra vitsivitsy dia miverina eto indray ry Zatahina sy Rajao ny tena kosa dia mametraka ny veloma amintsika rehetra. Mitra ny tapany faharoa ny LGT isika iresaka ny ho ianao ny vaovao hafakely ary araka amin'ny tsara fara. Manao ny anao. Salama ry Jatahina dia miarabany mpijery antsika rehetra tokoa isa tokantrano. Salama tompoko. Hiditra anatin'ny teniteny foana ary tsika. Ny efa voabosantsika eto amin'ny akto ihany no tiako resahana kely mikasika ny ratsimandrava sy ny franc-maçonnerie izay teneniko aminareo ety ampindohana mihitsy a fa ny fijeriko azy manoka sy mba hevitro resahako eto. I ratsimandrava classe de quatrième tamin'izany tany amin'ny lycée tamin'ny ratsimandrava mitifiry nandeha hianatra maray izay a dia miteny rady hoe tsy mianatra hono dia ohatra maloka be tokoa ny andro tamin'izay. Fa ny zava-misy dia zao re analiziko ity a rehefa nikorotana be teto Antananarivo ka tsy zaka ny président Tsiranana intsony mandaminazy a dia nanolotra olona anankiray ny frantsay. Dia ny jeneraly Ramanantsoa no natolo izay Ramanantsoa tao anatiny tafika frantsay ary jeneraly Ramanantsoa dia tompona andraikitra tao amin'ny resaka ina ty resaka espionnage fitsikilovana amin'ny resaka renseignement nisy Ramanantsoa. Dia tonga ary Ramanantsoa satria ty tandrazana izy a ti ny Madagasikara to amin'ny tafika frantsay izy a dia nanangona andro boakely elita miaramila zay fantany zay nitezaina tany Frantsa satria samy saint sirien daholy a nary ratsiraka nary ratsimandrava. Rehefa tonga teo amin'ny pouvoir ary leroky dia ratsimandrava sy ratsiraka angambany a nahita mihitsy hoe tena mahantra loatra ilay tandrazantsika mahantra loatra ilay mpiray tandrazana andao areny nyity firenena ity.
General Ramanatsune Faneri and Buneri Maji, Tsumas Manon Zolisan, and Tsumas Manon Zolisan, Tsumas Manon Zolisan. Poitil at Tombani, took a poitil at his under. Poitil at Tombani, Hatsmith's son, Sitsimanakan's son, Sitsmith's Mono. Tina March teacher, Faratsirakan Safranatoni, Tinanala Madagascar, Tom Nison Front. Gratsirakan Safranatoni, Nanroka, Nimaramila, Tenimpazi. Tani Vato, Stani Mbazi, Tani Digo, nisi legionera Franza BDB tani. Ratsira katunga de afu pafabe, Digo Garcia. Arratsima nafakusa titom ni atitam sati, atitam nindaketan ratsima zaba, nindatsira ka rarambaini, naton ratsima rafarede zo, teor taolum vansu, inamu vansu, kolon zan. Te BDB in kompani, kompani Marseille, jonatan zan, misur nasa BDB, panangumbuka ta Franzaia, c'est un peu de temps que tu arrives, tu es en train de faire des choses, tu es en train de faire des choses. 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 Tu es en train de faire Tu es américain, tu es un grand joueur, tu es un grand joueur. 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 Famandoka français. Tien ne farant. Mitenanira kaoula fis fatis manoas directa. Azanis to azanem changa, hiram eransot tuzo. Refa fouindi. Kanyal. Dezevum putanera tsirak. Et piokua, rota kasan la. Trasanzoli la gaja. Piora san la. Dezero tsara. Fan azon ratsiraka. Tam ni manda voluanti. Ratsiraka samitano favoe. C'est le chandelier de la Kamanaya, faisant des Corée Farat, c'est un Fresna Sévitique, c'est un Chine, c'est un Cuba, c'est un Tantimobanetimobanero. Nous avons été en premier mandat de la Tirac. Des Afghans n'ont pas eu la savonne. Nous faisons de l'olia, des avatars et tout le monde. Télévoquant de la Tirac de Nandishi. C'est dans les politiques en général, il y a des nationalistes. Nous faisons ça, nous faisons ça, nous faisons ça. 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 Nous Il y a un fire en Tiracu. Il y a un programme en Tiracu. Il y a un loup en Tiracu. Il y a un verre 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 en Mananan Fumba, à ma panoan, il joue. Arle Fumba, ma panoan, l'itatica, amni internet, cinq caras en ligne. Angamba, Tienzian Lalan, Iran sort toujours, ça dit Madagascar, Tia, Tuisan Lisa, Fanzata Fanta Futsine, des oeufs. Ni Pchambano, on attend les francs-maçonneries, des oeufs, Missy Rachizu, Milam Tadnaman, et Arnul Latsuni, Chambano Amne, Sul Nulpon. Parce que si vous avez fait une tournée, vous avez fait un monde, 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 Mais à la Kélisia, des chiens ranusia, des avions, mieux en gouvernement, des la sétanaux directeurs en mystère en régia,
izy ireny izay mazava be ny azy nandresany teny hoe ny akama aloha les frères d'abord ny frère aloha alohan'ny fotoana ka tsy reraka mihitsiny raha ao amin'ny orinasa anankiray zao na ao ministera anankiray misy olona anankiray mahazo toerana ambonimbony kanefa tsy franc-maçon dia fantatro hoe misy namako franc-maçon ao amboniny ny olona iny a dia azoko atao mankany amin'ilay bandy e atao amin'nylahy misy bandy tsy akama anankiray a zany efa akama ariny lahy zany manao zay fomba rehetra iny bandy anankiray iny a analana an'la tsy franc-maçon itsofohan'la akamanao ka mifamonjy be ry zareo dia ny mpitondra fanjakana eto amintsika za tsy manao hoe filohany izy sa tsy izy satria tsy mahalala fa raha vao ireo bandy rehetrarehetra ireo zany a no miala sy mitsoka dia miboridana eo ianao dia nysizanao mianjera ho azy fotsiny amin'izao ka be dehibe eto amintsika fa tsisy mahalala fotsiny tsika olona anankiray zay ihany zay ministra taloha dia amin'izao koa izao mpanolontsaina olona ambony eto amin'ny firenena no mba tafaresaka tamiko dia niteny hoe za izy ary miriaria ao anatin'ny zavatra io fa fahaisakina be io ary dina mandramatiko isa ley izy aloha ohatrany fatidrahan'ny malagasy taloha ley hitanareo le didina kely a dia mifanao voady ohatran'izay fa ny antsika reny mbola kelikely angambaka tsy fantatra hoe za mbola tsy nanatrika ary za tsy ao anatiny ary za tsy mahalala fa dia nhitanareo rehetra amin'ny internet ihany koa mba hitako fa misy any ny esorina arak'la fanazavana teo moa zany hoe misy ny esorina arakaraky ny zavatra nataon'la olona na nisy tsy mifaraka na hoe nisy tsy nanaraka zay esorina hondro zay esorina hondro tsy mialala fotsiny amin'izao hoe fa tonga dia sahirana satria efa tsy manampy azo tsony zany namany rehefa avy eo ia zay moa zany fomba fijerinao tamin'ny zavatra fomba fijeriko anao manokana teo ma franc-maçon sy ny tantara andratsimandrava anao manokana mihitsy fa hoe tsika ke indray aloha ny tantara andratsimandrava anatiny ho ianao raha tsy mandrava anisan'ny teny tena nafantarany maro azy tao anatin'ny tantara dia ny hoe tsy amboadidy ao en général izay ihany koa no entina teny amin'ny teny an-dalambe teny a fantatsika ve iza no tena izay fantatsika ve iza raha tsy mandrava izany fantatro nel Richard raha tsy mandrava zany a le raisina hitondrany fitondrana tamin'ny 1976 raha tsy diso mety hoe efa nanao zay hoe kolonely Richard raha tsy mandrava filoham-pirenena taloha ndratsiraka inona ve tsara nitoetrany tsara toetra izy tiany vahoaka kolonely Richard raha tsy mandrava efa mitondra teto amin'ny firenena izy angamba tsy tapitiko firy taona fotsiny dia misy namoa izy filoham-pirenena taloha dia matin'ny sientifika 11 février no lazaina hoe teo Ambohijatovo fa araka ny tenin'ireo olon-dehibe hoe efa mahatany amin'ny kontany dia mody entina teo Ambohijatovo zay kolonely Richard raha tsy mandrava izy zany nysolon'ny talohan'ny Ramanantsoa vita Ramanantsoa dia nametraka namenanamy fahefanao anazy dia izy nitondra fitondrana teo amin'ny mitondrany tanytsika zany Madagasikara le président tondratsika tamin'ny 1975 président voafidy izy a ary timbahoaka dia nitondra andro vitsivitsikely fotsiny dia maty dia tsy fantatra fa vao nitondra to andro vitsivitsy mihitsy izy dia maty ohatrany hoe voatifitra fa tsy haiky zay nahafate azy fa zay ohatrany hoe voatifitra fantatra izy no nitondra ore nitondra ny nasaina nitondra fitondrana tamin'ny 11 février antsy 11 février ka fa iza re nisy filoham-pirenena ny soloany zany fa ohatrany fa tsy
C'est un peu de temps. Il faut que nous nous fassions des choses. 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 Il faut que nous nous fassions des oui, mais tu n'as pas de problème. Tu as un peu de temps pour te faire un peu de temps. Tu as un peu de temps pour te faire un peu de temps. Tu as un peu de temps pour te faire un peu de temps. Tu as un peu de temps pour te faire un peu de temps. Tu as un peu de temps pour te faire un peu de temps. Tu as un peu de temps pour te faire un peu de temps. Tu as un peu de nous raftons à Peter Mutan Fukunul, Ninaste en Basna Fukunul, et Tina Peter. La Mitakazan va tuer Kazanja, pour mire en tuer Karin. Den Fukunul, la mission Maratana, en tuer Karin, la retraite à Michouam, Fatsinishul Kafamissin. This is Avatsaya, Nun Kasania, Itarna, Refaflo Pyrenees, Hanzu, Ernandrian, de Pouf, Jé. Jé, et Nantu, Fton and Tundania, à 10 février, non à 10 février, qui est le 10 février. Nous ni sentifs taraki ni fan des arts qui apaisent que t'as n'atteint actuin. Solo c'est que dire ça qu'ni a solide. Asan na reu la mafanta chawi utne oni an sabam tanga rifa uta ka atfirna na tram ni passi anakraya i tarafara met mafanta chama. Skudd kommer. 3 2 1 Tekin lata que le bat tout à n'am ni lafta bien courfa tenan foca kiel futan defa photos qu'on ran fa zotawi fa pitekan mon lazan sai ambava fa tsinisin tenan anamarne tenan marne tkuve teniset kun changa insan fa namarina nenaran life andaran ala ita tika farantewa met livet son insat izem tika we amameta kan fienenya. Ou qui l'a fait,
Diary resantsika kely seho iray izay iarahana amin'ny tarika miroir sy Luc Rampitso amin'ny Civural etsy amin'ny showroom ny Royal Limousine eny Antananarivo ivato ity etsika ity ary dia mitondra ny andinindininy amintsika. Mpisehoana ho karakarain'ny zareo mpikarakara ao amin'ny Royal Limousine Service, ny showroom ny Royal Limousine Service any etsy Antananarivo ivato izay ho ataon'ny tarika miroir sy Luc Rampitso izy io, Rampitso Al misy Vroal, comme si Vroal zany. Ny endrikendriky ny seho ny tena endriny fa tsy ny endrikendriny. Misy tantaram-pitiavana goavana be ao anatiny eo. Misy le vao manomboka ireny zany satria ny ao anatin'ny fidiana mihitsy le hira hoe ohatra eto le mbola misarizoro, le mbola mifampijerijery dia misy karazan-kira mety amin'izay tantara izay. Dia avy eo indray mahay mandroso mahay lalindalina kokoa dia misy karazan-kira mety amin'izay tantara izay izany. Mametoka anareo izay fa tsy ho latsa-danja mihitsy ny hira fitiavana satria andro fety ny mpifankatiza ho a dia tongava fa ny fidipidirana tsy lafo fa tena natao mirary dia mirary tokoa dia ny sakafo koa tsy adiso fanantenana mihitsy a fa dia miarantsika rehetra. Please give your loving heart to me. Toerana ivarotana ny tapatrila dia manirana ny point de vente culinaire rehetra. Misy ny vato akady fotsy ary mahamasina. Mariaka Farapitso hatramin'ny 20 ratoandro ihany no azonao jifaina eny amin'ireo point de vente ireo ny billet. Tena rehefa milay be iny rilili sirina moa zany efa tsy resahana tsony mihitsy rilika fa roli koa zany zao lasa miroara koa izy roli a zay bandy anankiray tena pira vao animatera ienjana be mihitsy a amin'ny resaka interprétation any amin'ny animation na mariage sy ny karazany any tena vonjivonjy ny toerana afinaritra be riniriana zany zao ny any amin'ny clavier any razoko tsara. Rampitso ny fotoana amin'izay Saint Valentin afinaritra izay a mety ho an'ny Rampitso any dia ho jerena. Izay azo atao hoe miatsara kokoa ny andro an'ny Rampitso hoarina ny hatramin'izay a misava ny orana amin'ny faritra maro eto Madagasikara, Antsiranana sy Majanga. Anisan'ny mbola ahitana orana ho an'ny Rampitso saingy tsy aharitra izany ho an'ny Majanga ohatra dia amin'iray ora tolakandro eo ihany. Ho an'ny Antsiranana kosa dia amin'ny 10:30 ka hatramin'ny 2 ora tolakandro no hany isehorana Rampitso amin'ny faritra hafa rehetra. Dia efa ndimby ny rahona sy ny masoandro, ny hafanana dia mafana dia mafana, 9:30 any Toamasina ohatra, 2:30 any Toliara, Antananarivo 8:30 ny mafana indrindra. Amin'ny atoandro miakatra kely ihany koa ny mangatsiaka indrindra satria 9:30 zany any Antsirabe sy any Fianarantsoa, 7:30 ho an'ny Antananarivo. Dia izay no entina maranana ny LJT ho an'ny androany tsara farany sy ny maranako kely azy a antso ataon'ny mponina eny Ivato zany, misy quartier anankiray zay ny Ivato, misy eo amin'ny tokantrano 20,000 efa ray volana zao zany manomboka amin'ny 5 ka hatramin'ny 10 dia tapaka foana ny jiro a eo amin'io quartier io. Dia mba mangataka any amin'ny jirama mba hijery an'izay zavatra zay satria eo amin'la fotoana anaovan'ny ankizy devoir mihitsy zany a tapaka ny jiro, eo amin'ny fotoana mba hijerevan'ny olon-dehibe rehetra ihany koa anarahana vaovao a
amaolom-pirenena satria sady zo ny mianatra ny zo ihany koa manara-baovao dia eo tsy mahita jité lay olona fa za zany zao isaka maraina dia lasa mitantara amin'la olona rehetrara ro zao ny jité ta moa mandeha kainny radifizmandeaizymarainaka eka dia zay mba hitarerana any amin'ny jirama mba tsy reo re olona fa dia tena mafy a tena mafy nefa varay ny afatra ami'y rary alina mafinaritra antsika rehetra raha mifitso indray fotoanantsika ny fitso rasasa velomaary eo avec Madagascar Airways dans le JT. Telma, ça fit que numéro 1 Malagasy, nanoutrawanao teo. Izim vous propose les filières gestion, informatique. Ouverture d'inscription de la filière multimédia. Renseignez-vous à l'Izim Betungul et à l'Izim Beori. Nanoutrawanao teo. Sokavit Randoutapena, 020 22 682 28. Sokavit Randoutapena, très sincèrement, votre... Sokavit vous a présenté le JT. Tennessee Reality, la qualité à petit prix. Ireo fanaka manara-penitra sy amin'ny endry miavaka ao amin'ny Tendance Reality miaraka amin'ny logité. Savourez chaque instant. Choco crème. Savourez chaque instant avec Choco crème, un moment de plaisir dans le JT. Bienvenue, Immédiat Anti-Rabais. Oui, Immédiat Anti-Rabais, la plus grande école de multimédia et de la communication en Madagascar. Vous en présentez. Manul Chanoni logité, pile énergie, pile un pandes. Crée ton style avec Tur Sergio. Formez-vous, progressez et allez de l'avant. Venez vous inscrire chez ITIC. ITIC vous en présente le JT.